Eto indray tsika de hijery ny fomba fanokafana dossier na fanidiana dossier na ohatran'izany. Araka le nitenentsika teo a, ny fichier de zavatra, ny dossier de mavomavo ohatran'ireny. Voalohany aloha la raha hanokatra azy a, ty corbeille ty ohatra sokafantsika de mankeo am'le izy a, alefo eo ny souris ohatr'izao de clic droite ohatran'izao de ouvrir de manokatra izy ohatr'izay, de reo ny zavatra ao anatiny a de vider na vider la corbeille de videko le izy, de manidy azy ndray a de ity eto amin'ny sisiny ity, ny manangeda anazy a de ity eto amin'ny agrandir ty ohatr'izay, de ny manafina anazy a eto am'ty réduire ty de lasa miafina eto ambany eto izy de cliquentsika eto de mipoitra reto anankiroa reto de misafidy aho hoe aiza ny hitsofoka corbeille de manidy azy a ito, zay mahakasika an'iny. Ankoatran'izay a manokatra sy manidy ny dossier zay a de mila haintsika ihany koa ny manova ny sarin'ny ao aoriana ohatran'ny hoe ohatr'izao zao de fanaovana an'izay a clic droite manova ny fond d'écran zany, clic droite de mankany amin'ny personnaliser ohatr'izao de vita zay a de misy an'ireny zavatra be de be reny a de reny a no afaka anovanao azy, reny fond d'écran be de be reny a no afaka anovanao azy. Ny fomba simple indrindra na mora indrindra anaovana an'izay resaka fanovana sary zay a de ny tsara indrindra de mankany amin'ny le sary mihitsy, manokatra an'le izy fotsiny a de mankany am'le sary mihitsy, double clic koa fomba fitsofohana am'le izy na zany ianao manao clic droite de ouvrir na na ianao a mankany am- na ianao a tsindrinao havia, tsindry havia indroa haingana be ohatr'izay de mitsofoka ao am'le izy ianao de ao anatin'izay a de apetraka ao am'zay a ny fond d'écran ohatra hoe clic droite de clic droite eo am'le izy na tsindry havia tsindry havanana eo am'le izy de choisir comme arrière-plan du bureau de hitantsika hoe niova le arrière-plan le izy lasa ohatran'izao. Fa ho jerentsika ndray kosa hoe ahoana ndray a raha ohatra ka hoe miditra any am'le arrière-plan teo a, cliquena le izy a mankany amin'ny personnaliser a de mankany am'le io zao thème non enregistré satria tsy inona tsy niditra tato aho naka an'le sary fa rehefa miditra ao aho makato a ty fotopafy ty zao le anahy teo ohatran'izao de tsindriko le izy de cliqueko ohatr'izay le izy de mety na maketo amin'ny arrière-plan du bureau aho de clic gauche na tsindry havia de hitako eo daholo hoe reto avy ny sary mety ho ampidirina ao. Azo ovaina ve io? Azo ampiana sary ve eo? Ie, azo ampiana sary eo. Mbola tsy zao tsika no mijery an'izay a fa ho hitantsika ihany zay a amin'ny vidéo manaraka de afaka hidiana ty zavatra ty. Zay mahakasika an'iny vidéo mahakasika an'iny fond d'écran.